Tonga ety amin'ny tanàna ihany aho dia asa raha mbola hitan'i Zaka sy Faly aza. Efa ho 5 taona marina moa izay nialako teto Mada zay. Marina raha ny fiteniko aza ohatran'ny tady ho lasa badabada zany sahady. Zaka ve izany tazako mividy sigara zany? Ie izy mihitsy io. Aleo hoe anatonako. Aiza e! Tara angamba misy raha kely any a. Oay! Raha toa an'io marina, dia ahoana lesy? Ela izy izany. Tena ela tokoa a! Za aza efa tsy nanantena ny hahita lisany intsony amin'ity faritra misy antsika ity. Ho aiza moa izay zay e? Nareo zao ty no efa nahita tanànako. Aiza koa dia hoe nahita tanàna e? Fa mbola efa ity ve ity faly sa tsy aty amin'ny tanàna intsony? Mbola ao an-tanàna izy ka. Hay! Tongava any amiko lisany roa lahy rahariva fa omeko cadeau. Yes! Misy toy izany indray ve e? Tsy maintsy ho any izay ry lahy e! Tena akama tsy manadino marina lah. Lisany ve nahitako masoandro dia ahoana moa lisany adinoko e? Noho ny fanampian'i lisany anie no nahavitantsika an'iny clip iny e! Eny hoa e! Zay zany e! Rahariva tongava any an-tanàna e! Ary sambasamba indray anay tala tonga aty amiko salasalan'andro be toy izao a. Mba mampiatsiahy an'lah lesy aho hoe tonga ao raha Tony dia nantsoiny isika mitsam mba ho any aminy anio hariva fa misy fanomezana omeny antsika izany hono any. Waouh! Efa eto Mada ve lery? Milay kosa izany a! Fa maninona moa tsika raha zao dia zao dia makany aminy lery e? Za mantsy zao libre ko. Hay e! Ndao ary hohaniko. Heveriko fa mbola be atao ialahy ko. Ao lesy mandroso daholo de mipetrapetraha. Hipetraka tokoa moko. Mangatsiatsiaka ato amin'ny laza any. Misy ventilo io ko. Fa misy resaka tiako atao amin'lisany zay marina lesy fa andraso aloha haka zava-pisotro kely ah. Ialahy koa dia misahirana. Zavatra akaiky io e. Eo, mandraisa daholo lesy de samia manao mamy be fa fety ity androany ity e. Faly izao no atahorako dizina voalohany eko. Ko raha tsy na vao nahita beksako. Fa na izany ara misaotra ny mpanome any e. Ity ary ny voandalana nentiko an'lisany e. Kely fa fo no mameno azy e. Tena telephone amle raitra ty a! Waouh! Zany hazavany sary lety io. Misy azy indray lisany sy fakana sary amin'iny. Zaka mihitsy moa no saika maty tamin'ireny fitiavana sary ireny. Za efa niteny an'ry andao hiala mbola nijanona ihany lery. Ka iza moa no nanam-po tamin'ireny hoe hisy an'iny liona mainty be iny ilay ala nanaovantsika tournage? Sady amin'izay tsy vitan'ny hoe liona fa mbola misy angatra ihany. Saika adinoko marina raha tsy niteny an'izany lisany. Hitan'i lisa moa le lava-bato nidirantsika iny? Ie, ilay nitadiavana an'i Faly iny ve? Ie, iny mihitsiny. Fa misy inona tao? Misy harena le ty ao a! Tamin'isika ilay sahotaka be tao amin'iny andro iny a! Za nahita zavatra ohatran'ny tena mety be amintsika a! Ndao hiverenana ary ary alaina any iny vato feno safira iny fa tena vola be iny. Ny debanay zao mitady an'iny any ivelany any. Aiza? Mbola ho any indray ve? Nefa efa riany nahazo antsika tany. O ry zalahy, lisany ve ty tsy te hanan-karena? Harena ilaina, fa kosa zavatra hita mampidi-doza ve mbola andehanana ihany? Iza mahita raha hisehoan'ny liona mainty be sy ranga mampitahotra be any indray? Tsisy an'izany intsony resy any a! Tsy hitan'lah ve ilay liona efa novonoiny efa novonoiko iny? Eny e, ny liona maty fa ny tompony mbola any. Efa matin'ny faly iny. Hay tokoa moa elah tsy mbola teo tamin'ny reniko. Zay tonga ilay angatra be dia be antsika nanenjika antsika ireny, zay no nahatonga an'ireny. Ndao lesy zaka a! Inona ary ty tsisy an'izany intsony any e! Dairo ary e! Yes, milamina izany. De rahoviana no handeha? Na rahampitso ary dia efa poince-ko. Ok. Fa hono hoa ry Tony, firy andro isika no any? Herinandro fotsiny isika nam fa tsara raha mitondra basy. Atao inona ty basy? Ozy! Atory anaty ala ve ty tsy hitondra basy? Hay, ndao ariko. Ao, ao anainga-tsika, ampidiro daholo ireo entana ireo dia ndao hanainga. Hanainga? Ary aiza ity basy tenenin'lah? Ary inona ilay anaty malio iny? Fa inona kay ilay izy? La basy ity e! Lehilahy koa izany tsy mihaino tsara. Mba mampihaika koa lesy ny orana eto amin'ity toerana ity ka. Aiza ve isaky izay tonga eto isika dia avy foana ny orana. Ka isika isaky ny fahavaratra foana no mandalo aty ko. Fa aty ve izany tetezana tapaka izany? Ie, izy io. Toa toa tsy mba nataon'ny zalahy tsara izany fa nataon'ny kitoatoa fotsiny. Io hoe tsy herintaona dia efa simba. Dia izao aloha ny zava-misy fa hatreny e! Hum! Raha mba atoandro izao ny andro, naka sary teto indray isika. Izay indray ilay diso ny fitiavana maka sary. Ka nahazo phone vaovao kosa ko, tsy mba hanararaotra kely ve? Efa io anie saika nahafatanareo lahy tamin'iny andro iny e! Fa mbola tsy fay ihany lery. Ka iza kosa moa no mahalala hoe misy zavatra toy ireny amin'iny toerana iny, sady amin'izay zavatra tsy fahita hatramin'izay mihitsy. Henjana koa aloha iny iny a! Fa zara fa tsy maty ary tsika tamin'iny accident iny. Fa inona marina moa no naha accident-tsika tamin'ireny fotoana ireny e? Nisy nanakana tampoka ny lalana tsika, nisy aloka fotsy be zay teo nanakana tampovoan'arabe teo, zay no naha accident tsika. Tsisy tsaroako intsony après an'iny fotoana iny fa za efa tanan-dava-bato no tsaroako farany. Ok aloha, ajanony kely aloha fa hivoaka kely aho. Eto mantsy misy alikaloka. Ok ary, eo. Tonga ihany isika amin'ny farany. Ka tsy io ve le fiara accident tamin'iny fotoana iny? Ie, izy mihitsy io. Andraso aloha hoe hijanona kely eto dia jereko zavatra kely ao anatin'io, misy zavatra jereko izay ao. Ary tena efa arefesena daholo izany e! Ndry le paoziny tsara kely taloha. Ankehitriny lasa narian'ny voninkazo sisa. Ka mbola ato daholo izy rehetra tamin'ilay bodofotsy sy ny fitaovantsika rehetra fakana sary ireny. Dia tena tsisy mpandalo mihitsy anie izy izany e! Matoa reto mbola eto ihany na dia efa 10 taona aza tsy nijanona teto. Jereo ilay taratasy lon'ny orana daholo, mampalahelo kely. Aleo asiana selfie kely e! Mba ho mari-pahatsiarovana kely. Yes! Marina Ao izany e! Aleo alaiko anazy e! Ndao ary! Eo ary e! Tonga dia samy mametra ny tranolainy daholo ka. Dia za kosa ve aty amin'ny ranorano ity? Afaka mijery toerana mainamaina elah, angaha voatery hifanakaiky? Zay vao tia natory anatin'ity ala ity fa ela ny ela. Eto no tsapana an'lisany hoe bandy marina ve lisany sa tsy bandy. Mandeha zany e! Tairoa. Mba taiza ho aiza teto lesy le lava-bato ty? Ka mbola tsy tonga saina elah tamin'ireny dia tsy tadidin'lah le izy. Ao ambadika ao no misy azy. Ka mba nandinika aina lesy ohatran'ny tsy tety le lavaka nivoahantsika iny. Tamin'isika nivoaka tatsy ambadika tatsy fa le lavaka fidirana aty akaikikaikintsika aty. Jereo fa efa feno ny zinga Allah. Sintomy an'izay fa sao dia tsy zaka Allah eo e. Kay! Tena mavesatra nefa voatapany kely io. Le fangalana rano koa tena lalina be ko. Zay indray zay, ndao hiala fa ritra ao zay ny vary. Fa mbola tsy niverina ihany nga raha Tony teo? Mbola taraiky any e. Fa inona hono nataon'lery ihany e? Nisy za. Nisy zavatra adino ny tanan'le fiara iny de zay niverenan'lery ihany. Hay ve e! Firavaka izay tato anatin'ity maly ity. Ilay firavaka nomen'i Nenitoa ahy iny, tena ilaiko be izy iny fa atao tsy hitako ato akory ilay izy. Fa raha tsy hay za ry iny. Sa diso adiresy ve za? Nefa tato tato mihitsy no nametrahako azy ka. Raso kely hoe? Ity ilay boaty nisy azy. Ary lasa aiza? Tena hafahafa ka! Tena efa ora maro izay nitadiavako azy teto fa tao mbola tsy nahita azy mihitsy. Ah! Ah! Lany andro aho ka! Aleoko mody amin'izay. Hita ve ny rano tadiavina? Efa tsy hita tsony ngamba iny ko. Mety nisy nisava angamba ity fiara iny e. Raha nisy nisava ve ny fiara dia tsy efa lasa tao daholo ny camera sy ny zavatra sarobidy rehatra tao? Ka lay boite misy anazy anie nisokatra sady niparitaka daholo ny zavatra tao anatiny tao. Moa ilay izy koa tsy teo amin'ny toerana accident-ntsika iny fa mipitika tery alavitra tery. Dia mahagaga indray izany. Ô zalah, vy kaly amizay e! Ndao anle sy kaly sady efa noana. Fa inona lty ty maimbo be ty ry faly a? Lamokan'atody io e! Dia maimbo ka! Hum hum! Vao zany ary ny maimbo elako, mbola aiza ary zany? Anisan'ny tia aza miteniteny foana io a! Efa talentan'i lery io miteniteny foana io e! Ye! Vavaka aloha alohan'ny sakafo fa tsy tonga dia andrapaka e! Mangatsingatsiaka lesy izany andro izany. Fa sirasira aloha isan'ny fahatory amin'izay aho e. Bonne ary e! Zay aloha fa mbola marina reto faraparany vao hatory. Mbola ho ela lesy reto vao lany a! Tsara aloha raha mba mijery kitay kely anie ialahy nampiana an'ireto fa ary reto tsy hamasaka an'io mihitsy. Ok ary e! Ndraso jereo fa aty zay hitako be dia be, omeo jiro aloha aho. Nefa aza dia mandeha lavitra lesy fa hain'lah ny alina tsy mba namana a! Ok lesy e! Tsy lavitra ka, ety akaiky. Ampy kosa angamba reto ka aleo amin'izay hiala. Oadrey! Ary inona izany zavatra tazako ao anaty lava-bato ao izany? Ndraso io anatonako ao. Misy olona ve ato sa inona io? Zay fa tonga eto ihany aho. Jereo fa nanjavona ohatran'ny tsy teo ilay izy. Fa lasa aiza ary? Misy olona ve ô? Aa! Tsy hisy mamaly akory ary ko. Aleo ihany hiala ka. Ary feon'inona koa izany? Toa misy rivotra mifofofofo be anie avy ao anaty lavaka ao izany. Sady misy vorona be dia be mivoaka avy eo. Fa ahoana koa ary izany? Ary feon'inona ary izany henoko avy any ambadika any izany? Ohatran'ny hoe rojo be izany e! Aleo aloha hiafina ihany sao dia ka zavatra hafahafa ko. Misy olona iny tamy iny sady ohatran'ny mibaiko zavatra izany izy. Ary inona ary izany baikoiny izany? Ary toa biby. Biby olona iny entiny iny. Mena be ny masony sady tapany ambony olona fa tapany ambany soavaly. Lasa niditra ao anaty lava-bato ao ry zareo ary mitondra volamena be dia be izany. Fa taiza nazahoany an'ireny? Hay, izay vao azoko. Reny izany no volamena milaza fa hitan'i Tony. Mazava izao. Aleo aloha hiala ka. Fa lasa aiza indray ary zaka teo toa mbola tsy miverina any efa ho antsasak'adiny izay. Aa! Andraso mihitsy aloha ny jereko fa tsy mampandry saina ka. Odry! Fa taiza ry Tiana a? Mbola tany am WC aho aty fa poritra tampoka koa. Fa toa maty ny afo. Nareo ela loatra ko. Ndraso velomiko indray a. Ndao rangahy hatory fa aleo naman'ny rahampitso indray ry ka. Dia tsy mba faranana indray ve reto za? Tsy maninona e, rahampitso mbola andro e. Ndao ary ka. Faly zany efa any amin'ny lanitra fahafito. Lery ary mbola mi-connecte be ko. Hay ve? Mety mijery eo Andy Catalina angamba lery. Ty ilay lava-bato. Ary miova endrika anie izany e. Lasa atao carré izany ilay lavaka nefa boribory hita amintsika tety farany iny a. Zao ihany fa tsy tadidin'lah fotsiny. Tena hoe zao mihitsy ve? Fa ahoana koa reto fatim-borona be dia be eto am-baravarana reto? Dia jereo koa re tsy misy fatim-biby, sady lohany daholo no tsy misy a! Kisoa diso izy izany an! Ie, izy mihitsy io fa apireto amin'izay aloha ilay jiro jerena lalana fa toa maizina be izy izany. O ry zalahy, jereo nge reto raha manodidina antsika ireto e! Mety rano inona ireny? Mety ho rana biby lesy izany an! Inona ary ity miasa saina be ty? Dia biby inona? Sao dia lesy misy biby ato anatin'ity lava-bato ity ka tsika no fatiny eto? Ilay liona mainty iny ngamba no nanao an'izao. Tsy hitan'lah efa maina daholo ve ireo raha ireo e? Zany no porofo fa raha efa ela ireo. Taiza teto moa misy azy zay e? Humm! Ndraso aloha, ampio kely aloha ny zalahy nagnano ty vato ty a! Ao ary e! Ndao e! Toa lasa lavitra ihany tsika izany a! Fa mety aiza no nahitana an'ilay izy e? Calme aloha fa i tsisy zatra azy mora zany lesy fa tsy maintsy mitsemboka ihany aloha vao mihinana. Marina izany, fa andraso aloha e! Hitan'lisany ve ny hitako? Inona ny hitan'lah? Jereo ty! Interrupteur, Tokony hisy jiro ato izany raha ny tena marina. Ndraso anie andramantsika ampiana. Wow! Avereno kely. Wow! Nazava ny lalana, milay kosa. Raha ny tena azoko dia nisy vazaha nipetraka izany tato taloha. Fa jereo an'ireny sary mipetaka amin'ny rindrina ireny. Eny tokoa, sarina dokotera izao ito hitako ity. Ary inona ireny? Seringue, hopitaly ngamba tato taloha. Zay aloha no ela fa ndao aloha tedavina le zavatra tokony ho jerena fa taraiky alina eto. Hum, tonga dia. Marina tokoa aloha izay e! Ndao fa hazavana aty manome toky. Ity zalahy ilay varavarana, tatsy mihitsy no nahitako an'ilay izy. K'inona andrasana fa toa to dia vaina e! Tao mihidy be ary izany ka eh! Eo zavatra ambany eo mibana azy tsy hivoha fa ndraso lesy ny manainga dia za misontina azy. Ao ary e! Ao ry zalahy! Ao! Kely sisa! Ao! Kely sisa! Zay! Zay! Ouf! Toa tsemboka sady zaka le. Mafy anie ity zavatra notoniko teo iny e. Ka na izany aza e. Tsemboka sady ve lesy le. Mbola aiza aza zany raha sendra maha. Maninona ndray? Lizany aza miteniteny foana io. Lasa aloha mivahako amizay ty varavarana ty e. Ahoana reto ry zalahy? Toa volamena be dia be. Wow! Tena avotra isika lesy e. Io. Tonga dia veloma rafahatrana oe! Ao aloha zalahy tonga dia feno daholo ny arina tsy efa Alefa ao e! Mamia an'izay zakany e! Ah, reto aloha dia Rendez-vous panary. Inona zany ny ataon'ny lisany rehefa tonga any an-tanàna iny isika miaraka amin'ny vola be? Hatray! Tsotra kely zany e! Tonga dia hanangana orinasa be ko! Ny ahy moa zany dia any no mahita azy e! Hahaha! Marina izany e! Ah! Fa ahoana zalahy? Lasa nida anie za lalantsika izany e! Fa tsy teto ve tsika le nivoaka? Loza ity! Ie, teo mihitsy ny tsika fa atao lasa nihidy mihitsy ary izy tiako. Tena mihidy be avy any ivelany. Tena mihidy be avy any ivelany ity sady misy vato be manohana azy eo. De ahoana zany no natao? Iza koa ary nanidy an'ity vetivety teo? De ahoana zalahy natao ah? Solution, ndao hifindra any amin'ilay lalana mivoaka ray any. Ndao haingana ary f'efa hariva ny andro e! Ndao ary e! Taraiky maizina aty tsika. Toa valaka sady ao zany. Nefa le lalana ty tsy mety tadidy. Na zaho aza fanina hoe lasa aiza ary le lalana iny. Loza koa lesy ty ka. De ahoana zany nareo tatao raha tsy tafavoaka ato tsika? De maty zany elah satria tsy tafavoaka ato. Ataovy matotra koa le. Ka elah ihany no maniry an'izany eo. Eny lisany ve zany feon'olona manakoako be dia be zany? Henoko izany ka. Toa avy ao ambadika ao anie izany e. Ohatran'ny hoe feon'olona maro be tery amin'ny tany katsaka anie le izy e. Iny. Jereo fa misy alok'olona be dia be anie ireny e. Oay! Tena le vahoaka be dia be tany amin'ny tany katsaka mihitsy reto, sady amin'izay mivadika zombie zareo. Andao haingana fa manantona antsika anie izy izany e! Andao haingana! Malaky a! Malaky fa tadidio ry varavarana alohantsika ry. Malaky e! Ndao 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 ndao! Za fa tafiditra ka! Tony koa ty efa tafidina. Tena taraiky any Zaka le. Zaka! Tsy maintsy hivily al tsy maintsy hivily lalan-kafa lesy aho fa tsy tafiditra tsony. Tandremo ihany lesy a! Ok! Bonne chance lisany e! Tena ato tsika vao samy irery. Zany aloha ihany fa ahoana ny fomba hivoahantsika amin'ity efitra afo ity e? Sady tsisy varavarankely no tsisy varavarana afa-tsy le nivoahana teo ihany. Zao atao e! Ndao ampitaingentsika sy ialahy reto vata sy armoire tony. Ataontsika manaraka an'ity rindrina ambony ity dia takarintsika ry tafo ambony ry misy lavaka kely ry. Ndao ary e! Na izany ary andramo bibikely ihany aloha zaka hoe manahoana ny any. Lasa aloha re vita ity zavatra ataontsika ity dia antsointsika izy e! Ndao ary e! Donia a! Elah ve izany? Hoe. Io e! Misy mihozongozona anie io varavarana io izany e! Haingana amboary haingana ity zavatra ity fa tady ho ankety ry zalahy faty mitsangan-dreo izany a! Andao haingana! Efa tena tady arodana le varavarana a! Tena efa tady rodana mihitsy izy io fa haingana vita ho faran'izay haingana mihitsy. Hisy hisy e! Miakara amin'izay ialahy. Haingana ary! Zay! Zay! Tena sainga tratran'ny teo tsika sy ialahy. Eo aloha atsovy kely zaka e! Ndrasa ary hoe. Ah! Zay! Zay fa maneno. Aa! Tena tsisy mandray ty? Sao de ary ka. Aleo aloha tsy handefa saina lavitra e. Ndao vahana hono ty de hiala ato isika. Ok ary e. Jery lalana hafa. Ah! Tena tafatory teto aho. Ary amin'ny firy moa izany andro izany e? Hay efa miseho oral. Ary aiza misy azy any? Hay ato amin'ny tranom-paty. Kay! Tena mamofona ato izany ka. Ty izany ilay atao hoe morgue na tranom-paty. Dia aiza indray izany no hivoahako? Ary re misy varavarana fa somary midi-baraka azy izy izany. Fa aleoko tsy heno fa raha hivoaka ato amin'ity iray ity mantsy aho tratra fa ilay faty mitsangana ireny. Mafy koa izany Rafantsika a! Zaho mbola tsy nihontsina ihany. Aleo angalako ry vy be ry dia poako mafy be. Ho aiza tsy aleha io? Zay fa efa mivaha ihany. Toa maizina be sady tsisy jiro koa ato zany. Aleo aloha ampirehetina ny jiro. Toa maimbo be. Ah! Tena taolam-paty daholo ry reto sady amin'izay be dia be. Raha azoko tsara zany dia ato fatin'olona no mipetraka. Aha! Aleo miala ka. Iny an'lah. Ohatran'ny mbola tsy tiana anao zany ka. Efa ny 10 ora alina anie ty izao e. Hohano aloha ny sakafo ary eny anie mila vitany e. Ohatran'ny mbola amidy lesy zany vavoniko zany ka. Eny e, isao ihany ny anjarako fa ho any ki rehefa noana. Eny indray ary ko. Fa dia inona lesy no nahatonga an'ity hopitaly ty tety amin'ny dezaka be tety? Dia tsy haiko lesy fa na za koa aza mba manontany tena, sao dia ary mba hopitaly fanaovan-zalahy serasera kosa ary ty e. Mety ho zany tokoa e! Mety ho zany tokoa e! Satria mety vazaha no nipetraka tato taloha. Fa eny e, aleo aloha za no any fa apirimiko apirimiko ve aloha ireto cartes ireto e. Apirimo aloha e! Fa mbola tsy te hihinana. Eny indray ary ako, aleo aloha ny ary apirimiko.